ireo vaovao tapatapany avy hatrany. Vao sambatry ny polisy ireo olona telo nankakeriny sy namono ilay zazalahikely 6 taona hita faty tetsy Tanjombato ny 5 febroary teo. Olona efatra no tratran'ny zandary teny amin'ny brigady Talatamaty nanao fisolokiana sy ala trakisoa. Sambatry ny polisy ireo olona telo nankakeriny sy namono ilay zazalahikely 6 taona hita faty tetsy Tanjombato ny 5 febroary teo. Ny 8 febroary izy ireo no nisy naka ankeriny teny 67 hektara ary lehilahy naman'ny fianakaviana ihany no nanao izany. Notakian'izy ireo vola 10 tapitrisa ariary ny fianakavian'ilay zaza ka tamin'ny afindain'ilay vehivavy mpivaro tena sakaizan'ity lehilahy ity no nandefasan'ilay vola samy niaiky ny elony izy ireo. Olona iray namony ainy ary iray hafa naratra vokatry ny fanafiana ny tranga ao Malariva tany Mangarivotra Toamasina. Nandeha moto izy ireo no nisy nitifitra vo teo amin'ny tratra ny iray ka nitarika tamin'ny fahafatesany ny ratra nahazo azy na dia efa noentina notsaboina teny amin'ny hôpitaly azy. Ny iray kosa naratra teo amin'ny fendy. Olona efatra no tratra ny zandary teny amin'ny brigady Talatamaty no fisolokiana sy alatra kisoa. Mpivarotra saika hivarotra ny kisoa nompiny no nifanotso tamin'izy ireo. Rehefa raikitra ny fifampivarotana dia nafatratra tao anaty fiara ny kisoa. Voatotosany efa izany dia nirifatra nitsoaka avetrany ireo mpisoloky ary dia namony ny finday nampiasain'izy ireo. Nalaky ny fampandrenesana teny anivon'ny mpitandro filaminana ka raikitra avetrany ny fanarahan-dia tratehaka tao an-tranona vehivavy lehibe iray teny Ambohimanarina ireo kisoa miisa 7.